misaotranao zay tompo noenao fomba sy fotoana azona imandreny misaintsaina ny sitraponao ary miomana koa ny amin'ny azona mana-tanteraka izany volavolavondray amin'ny alalana izany teninao sy ny fanahinao masina izany ary izany misaotra Jesosy. Amen. Matio 7:20 ny andininy 5:20 ka hatramin'ny 20 no isy ny afatry ny tompo ho anao ry havana. Manarina fa tsy mandetika. Manarina fa tsy mandetika. Izany indray no hevitra bandintsika ao anatin'izao afatra izao. Tsy laozan'izay misy tokoa ny fifanolanana madinidinika sa tsy zany indraindray tonga hatraty ampiangonana izany. Inona ny vahaolana? Dingana telo no omeny Jesosy Kristy tompo ato. Voalohany, fifanantonana eo amin'ny rotonta. Izany katsika amin'ny 5:20. Ary raha manota aminao ny rahalahinao dia makanesa ny aminy, ka rehefa mitokany ianareo roalahy dia asehoy azy ny fahadisoany. Mety vaovao amintsika izany. Ny mahazatra dia le hoe nanao ny sinety ny olona anankiray ka mba voatsindrony ny fanahy masina ihany na ny feony fieritreretany rehefa tonga ny hariva dia tsy androny ny hatongavan'ny ampitso anatona n'le olona izay tafitohina taminy ka mba hifona aminy na hanazava aminy. Fa eto amin'ny maha-kristianina anao, ianao ilay victime, ianao ilay mahatsiaro nanaovana ratsy tafitohina no teneny Jesosy hoe atony izy, resao izy ary ampaherezo izy, asehoy azy ny fahadisoana. Tena anatina fitiavana anaovana an'izany. Raha anatona olona ianao ka aneo fateverina no andehananao any, aleo tsy manatona akory. Raha raisina amin'izao tenin' Jesosy zao, raha ny anameloka fotsiny no alehanao any, aleo tsy manatona akory. Raha ny anala baraka azy amin'ny manodidina, aleo mandiny tena. Fa ny kristianina araka ny hevitra zay bandiny fizakely mifampahely dia manatona mba hanarina azy ary hanarina ny fihavananareo. Dia hoy Jesosy amin'ny andininy 5:20 hoe raha miainanao izy dia azonao ny rahalahinao, izany hoe resinao lahatra izy, dia tokony farana io rahalahy io satria efa nifamely anareo. Fa raha tsy nieny moa izy dia miditra indray amin'ny dingana faharoa. Inona ny dingana faharoa? Fitondrana vavolombelona mahatoky hiaraka aminao. Izay ny voalaza amin'ny andininy 5:20. Raha tsy miainao anao kosa izy dia ento miaraka aminao ny olona iray na roa. Izany moa dia efa fomba faharoa teo amin'ny zanak'Israely araka ny hitantsika eo amin'ny Deutéronome 7:20, andininy 5:20, mba hiorina tsara ny fahamarinana zavatra satria efa vavolombelona roa. Raha ianao izany dia olona mba hatsoina ampihavana, hanampy azy roa mba hiravina izany raha zany, dia tsy ilay olona maika nameloka koa ianao. Na hoe ianao indray ilay manaparitaka n'ilay raharaha ny aman'olona any, manao izay mahafabaraka azy. Fa tena manana fahamatorana ara-panahy, manana fitiavana mikendry ny anarana. Tsy fantatro fa efa mba nisy niantso tamin'izany ianao dia naomby ve sa manjakony asarotra tena mitondra mbavaka azy ve? Dia mety mbola tsy miainy any ilay olona dia ambaran'i Jesosy indray amin'ny 7:20, raha tsy mety miainy ireo izy, zay vao hoe ambarao amin'ny fiangonana. Zay zany vao hoentiny amin'ny rafitry ny fiangonana, satria efa mba niala-nenina ianao. Misy paikandamina koa, zay ny teny giasy filazany ny fitsipoky ny efijekely azy, izany hoe hoentinao amin'ny fiangonana izany. Ny mpitandrina aloha ny teneniny voalohany, ary ny mpitandrina rery ihany. Dia ny mpitandrina dia manao ny antsoina hoe dinika pastoraly, mba tsy lazana hoe mbola ala-nenina koa. Ka rehefa miaino izany dinika pastoraly izany ilay olona dia ampiaony amin'ilay olona tafitohina. Raha ilaina
nambarantsika koa hoe raha ilaina raha toka mahatsiandra tsy ilaina mifampitondram-bavaka toko miraviny eo ny raharaha rehefa mbola tsy mety eo miaina eo izy zay vao hoe mety makavavolombelona roa ny mpitandrina dia mitoy hatrany hatrany dia raha mbola tsy mety miaina dia zay vao mety mandeha drom-piangonana dia zay vao mety hoe andeha mpihevitra raha ary resaka olona raharaha manahirana mombana olona dia hatreo ampihevitra raha eny aza ny fitsipoko ny fiangonana dia rehefa tsy milamina eo zay vao miakatra any amin'ny synodam-paritany raha misy raha koa dia miakatra amin'ny synodam-paritany synodam-paritany mahay ny fitsipoko ny fiangonana izy dia mananatra anao izy dia averina aty ambany any fa zavatra efa nandalo tatia efa hafanenina tatia zay vao miakatra any ary raha mbola miakatra any ray dia mbola ny président synodal fotsiny atsika moa tsy manana dia ny filohan'ny synodam-paritany fotsiny ny ilazana dia manao dinika pastoral ndray ny filohan'ny synodam-paritany ka raha miaino izany ilay olona iverina mahanatsoana dia tokony miravina eo ny raharaha ampionana raha ilaina ny fampionana dia miravina eo rehefa tsy miravina eo vao mandeha ndrany hoe miampy olona anakiroa avy amin'ny brao vao mety miakatra brao dia zay vao mety miakatra mpihevitra raha ary rehefa mbola tsy miaino hatrany amin'ny farany any izy zay vao tonga amin'ilay hoe dia ataovy tahaka ny tsy mpikambana amin'ny fiangonana intsony raha teo amin'ny fiangonana katolika izantsika dia hoe zay vao hoe excommunié raha maino an'izany zany fotsika dia misy dingana be dehibe mihitsy vao tonga amin'izany hoe excommunié na hoe tena aongana izy na roany izy zay tena ary amin'ny farany eo fa raha misy azy zao hoe fifampitondràna atao aminy dia mba hahatonga azy eritreritra sy hibebaka ka lazainy zany mba ahafantarantsika hoe ny fiangonana tsy ringy akory ka hoe zay manana lonilony salainy rehetra any dia rato dia mifanosy dia miady tsisy farany tena toeram-pita zany ny fiangonana ny anarina anao mitanjo ny fiangonana voalohany fa tsy ny andetika anao na dia mety ho nanao fahadisoana azy anao arokana hoterizytsika sosaintsaintsika izany toetsaina apetraka jesosy amintsika izany miaraka amintsika izy amin'izany araka amin'ny teniny hoe na iza miangonana androna telo amin'ny anarako dia ho afovoany aho hitantsika amin'ny andininy faro fantatro ny tompo raha misy zany olan'izany ary ina ny zavatra tsy voavara tena ao amin'ny tompo isika sady miaraka aminy mamahany zany ry havana rehefa mbola mpiangona ny be no ny mpivavaka ao amin'ny fiangonana fanampianariko atsika zany mpiangona sy mpivavaka zany ny mpiangona dia hoe mba mandeha izy fa mandeha koa ny olona fa ny mpivavaka le olona efa tena babo ny kristy marina rehefa mbola ny mpiangona ny betsaka ao amin'ny fiangonana no ny mpivavaka dia mbola olona mora tezitra sy be lolompo isika aty am-piangonana dia mora mikorotana mora tezitra lasa mitsara ady foana no mandany ny herintsika sy fotoanatsika raha tokony hampandrosoan'ny fiangonana le olona malemy mahitatsika miady dia iny fa mivoaka ny fiangonana dia mampalahelo banga indray ny dabilio dia averina amintsika indray ary ho hevitsakely natao hifampahelony miny fa tsy sanatry hifanika na hifandetika ary avelikeo ny sitrako n'Andriamanitra nyvakina tamintsika teo tandremo mba tsy hisy amary ratsy olona fa miazana mandrakariva hitady izay tsara na aminareo na amin'ny olona rehetra